Zay ny momba ny ny fitokoana ny mpiasa ny tahirim-bola mpanjakana iny fa hiditra kosa tsika eo amin'ny tontolo ny fifidianana sy ny fiomanana amin'izay fifidianana izay indrindra. Miemotra ny daty ametrahana ny antota taratasy filatsahakovidiana ho pentanàna raha ny nambarany teo anivon'ny komisiona mahaleotena amin'nysahana ny fifidianana na ny senita. Mbola voatazana kosa nefa ny 17 Jolay izay daty voatondro anatanterana ity fifidianana be ny tanàna ity. Efa samy miomankomana amin'izany fifidianana izany ihany koa ny ireo antoko politika samihafa izay andray anjara amin'izany fifidianana izany. Miemotra ny daty ametrahana ny antota taratasy filatsahakovidiana ho ben'ny tanàna raha nambarany teo anivon'ny voamera mahaleotena amin'nysahana amin'ny fifidianana na ny senita. Mbola voatazona kosa nefa ny datin'ny 17 Jolay 15:00 anatanterahana ny fifidianana ben'ny tanàna. Efa miomana amin'ny fiatrehana ny fifidianana ben'ny tanàna ny antoko tsirairay. Ho an'ny HVM faritra Nosy manokana dia efa eo am-panomanana ny kandida atolotra amin'ny fifidianana ny tompony andraikitry ny antoko. Raha tsika mahafantatra fa efa mandeha izao efa fantatra ny tetiandro mahakasika ny fifidianana ary hieritreretina fa tsy miova tsony io tetiandro io satria ny afarany teo moa izany hoe miemotra 5/20 volana marsa ny fanomboany fametrahana ny antota taratasy miresaka fifidianana. Midikan'izay dia izao izany efa tokony samy vonona daholo ny rehetrarehetra ary efa miomana. Ny mahakasika zay ho anay manokana any amin'ny distrikt amin'ny Fort Dauphin dia azo lazaina fa efa tena vonona tanteraka ary efa manomboka fantatra daholo ny ataoko hoe kandida isaky ny commune mandrafitra ny commune 25 anatin'ny distrikt amin'ny Fort Dauphin. Anisany efa miomana ny fiatrehana ny fifidianana be ny tanàna ihany koa ny any amin'ny faritra atsimo andrefana. Misy ireo solomavamoaka sasany a namadika ho an'ny groupe nambodivona tsara ny manamarika etoana fa ny tenako manko dia lany tamin'ny indépendant ary nandresi ny mapary mavesatsy a 4e position ny mapary tamin'izany fotoana zany a tamin'ny latsahanay ho solomavam-bahoaka ary poadroa fatasipoko zany a ary fatapirenena. Dikan'izay zany a dia tsy ekoteny toliara ianao matoto tsy nahazo zany vato zany ary ho porofoina indray zany a amin'izao fifidianana ben'ny tanàna zao ka tsy misy amin'ny fanasavanga fa amin'ny 17 Juillet rendez-vous ho hita eo izay mandresy. Tafiditra ny fanomanana ny fihetrehana ny fifidianana ben'ny tanàna izay ataony 17 Jolay ho avy izao dia nanatanteraka fihaonana tamin'ny antoko politika ny teo anivo voamera mahaleotena amin'nysahana ny fifidianana na ny senita ny maraina teo. Fotoana izay nampahafantaran'ny senita ny pitsopitsony rehetra momba ny fifidianana ben'ny tanàna.